Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alatsinainy fahafiton'ny volana aprily 2025 amin'ny ora maraina hatramin'ny talata fahavalon'ny volana aprily 2025 amin'ny ora maraina. Tsy misy filazana manokana mahakasika ny alondrano. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, anorana tandrifindrahona mahalana ny andro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia hanodidina ny 1,5 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, anorana mahalana ny andro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja hanodidina ny 1,5 metatra. Manoratra ny taolany aro anorana tandrifindrahona any atsimon'ny Farafangana. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Anjabe ny ranomasina, ahery indraindray any atsimon'ny Vangaindrano, avy ny onja 1,5 ka hatramin'ny 2 metatra hatratra 2,5 metatra kosa any atsimon'ny Vangaindrano. Taolany aro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, andrahona ny sokotokona hibaliaka ny masoandro. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 18 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Anjabe na herin-dranomasina, ny haavon'ny onja dia 2 ka hatramin'ny 3 metatra. Morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, andrahona amin'ny sitokotokona hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Anjoabe na herin-dranomasina, ny haavon'ny onja dia 2 ka hatramin'ny 3 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, hisy tandrifindrahona mahalana riravan'ny maraina. Ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adim-ponja an-dranomasina, ny haavon'ny onja dia hanodidina ny 1 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, andrana ny sokotokona hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny maraina ny rivotra ka ho 18 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny tolakandro ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho tony ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia ho latsaky ny 4,5 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, anorana tandrifindrahona vitsy any atsimon'ny Nosy Be ny vao maraina. Ho avy atsimo amin'ny ankapobeny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho toy ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia ho latsaky ny 4,5 metatra.